Réalisez vos rêves avec Brillance, la voiture de luxe qui associe élégance et fiabilité. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Nous sommes à Vaulina, nous Manulchanoni, le JT. Simoji Manulchanoni, le JT. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yetofana kama narapenitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny JT. ABC School, l'enseignement de qualité vous présente le JT. Amin'ny kafaliana trano no ianana amintsika rehetra mpanaraka ny Dreamina amin'izao zoma fa 7 ny volana novambra izao. Merapaniriza taina dia merapatsika ny tokantrano ihany koa ary manasantsika hanaraka ny logistika hatramin'ny farany. Ya tonga soa tao anatin'ny logistika isika ary ny tapany faharoa iresahantsika zavatra maromaro ho an'ny androany manokana, ny tapany voalohany kosa dia ny actu. Vaovao mahakasika ny Miss Surf Madagascar avy hatrany nanainga io arivo io I Jaomarina Judy izay solotenan'i Madagascar any amin'ny fifaninanana Miss Surf hiazo ny Filipina izy amin'izay Sydney no raisiny anio ariva izay Filipina izay toerana hitranganiny fifaninanana Miss Surf efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Mialoha izay fiangana izay dia niona tamin'ny filoha talia jeneralin'ny Dreamina mivady I Judy Jaomarina nanamafisana Andriamatoa Andry Robel sy ny vadiny ny tsodrano safidiny mpitsara ianao ary midika fa safidina ihany koa hoy izy ireo hitondra ny voninahitry Madagasikara. Mahatoky ianao ihany koa izahay ho hiatrany Andriamatoa Andry Robel sy Ramatoa Vadiny izay nanome torohevitra tsotsotra ho an'ny Judy Jaomarina, Judy izay efa nanamafy ihany koa ny fahavononany amin'izao fifaninanana izao. Ohatran'ireny namako rehetrarehetra izay nandeha tany teo aloha ireny dia efa vonina mihitsy a hiaro ny voninahitr'i Madagasikara izany raha ny velany fa aza matahotra ianareo fa taoko ny tokony ataoko rehetrarehetra azo antsika izany amboara iraisam-pirenena izany amin'ity taona ity satria teto efa nanomana foana ilay hoe ahoana ray raha fa tonga hoe any ivelany. De nampianarina anay izany na ny fanaovana hoe manao any défilé ny fanaovana ireny fomba fikabariana ireny koa sy ny tokony atao rehetrarehetra de hitako hoe tena nampy anahy mihitsy izy ireny rehefa tonga any ivelana. I Judy Jaomarina moa izany a iny nenontsika kely teo ny fahavononany a izy dia nanainga io arivo io a niaraka tamin'ny Sydney ery Madagasikara ho an'ny Filipina hiatrika ny Miss Earth efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Mazava ho azy mbola ho hitantsika eto amin'ny Dreamina trano ny fizotriny diany sy ny zava-mitranga rehetra ny Filipina ao anatin'izay fotoana izay hatramin'ny 25 ny volana novambra izay izoran'ny famaranana ny Miss Earth amin'ity taona ity. Tsy maintsy ho hitantsika eto amin'ny Dreamina izay satria dia manaraka ny Judy Jaomarina ihany koa ny ekipa ny Dreamina nanainga anio ariva ihany koa. Fa eto an-toerana kely isika ny toetrandro izay misy ny orana tsy mitsahatra amin'izao fotoana dia misy ihany ny vokatratsy sasantsasany eo amin'ireo toerana sasantsasany anisan'ny toerana nahina mafy amin'izany a ny eny Ankadikely Ilafy ny jery teny an-toerana ianany Irina Tsimbazafy. Efa ho telo volana izao no mitsahatra ny fanamboarana ity fefilovaky roa taona lasa izay ety Ankadikely Ilafy ity. Mirefa eo amin'ny 20 metatra eo izy ity ary natomboka tamin'ny andron'ny tetezamita ny asa. Raha ny fanazavan'ireo fikambanan'ny tantsaha ety an-toerana dia nohony tsy fahampian'ny tetibola no nampitsara ny orinasa nanao ity asa ity ny fanamboarana. Efa milatsaka nefa ny orana izao ary ny fahabetsahan'ny rano ihany no nahavaky azy tamin'izany andro izany. Atahoran'ireo tantsaha noho izany ho vaky indray ity fefiloha ity na ny vaona sy mpanamboarana na ireo fefiloha efa manify. Atahorana mihitsy eo amin'ity taona ity satria be dia be loatra ilay zavatra banga aminy sady lay nataon'ilay entreprise mbola tena iva dia iva mihitsy sady efa misy mitritra izy eo amin'ilay filiran'ilay tany efa maina dia mitritra.
andaniny ity fitaintainana mety avaky ny fefiloha ity ary atondraka indray ny tamimbary rehetra dia tsy ampy ny rano amin'izao fotoana izao ety amin'ny faritra ankadikely lafy. Tsy afaka manao vary aloha no io tsy fampindrano io ny tantsaha nefa anisan'ny faritra mamokatra raha ny ty ankadikely lafy sy ny manodidina azy. Ity nampipa zany teny fa hoe vaovatondraka zany belandray manontolo miaraka anambohibary namena nefa hatramin'izao dia mbola tsisy vary vavolo mihitsy ny rano tsy tonga hatramin'izao a. Ny haben'ny tany tokony tonana rano zao ty aminay dia amin'ny 2000 hectare eo zany a, dia ny tena ratao zany ny sarany izy a, dia mampakatra vary 5 tonne à l'hectare zany ny ty aminay raha tena tona ara-dalàna fahatongavan'ny rano. Sahiran-tsaina noho izany ny mponina sy ny tantsaha mipetraka manamorona ny fefiloha ety ankadikely lafy amin'izao fotoana izao. Raha tahiny ka iva ny olana momba ny rano amin'ny fambolena dia atahorana ho fefika indray izany raha misy ny fahavakisan'ny fefiloha tampoka. Tsy lavitra izay resaka rano izay ihany koa ny resaka fahasalamana. Mikasika ny fahasalaman'ny hoditra dia mirongatra amin'izao fotoana ny fahasimban'ny fahanteran'ny hoditra izay ateraky ny fanosorana ireo vokatra tsy ara-pahasalamana amidy eny an-tsena. Manodidina ny 2000 eo ireo olona tonga manantona ny sampandraharaha mandraikitra ny aretin-koditra eny Befelatanana isaky ny misy fizahana maimaim-poana ho an'ny daholobe atao mikasika izany. Fizahana izay nambaran'ny profesora Rabenja Rapelanoro fa ilana fifehezana tanteraka ny manodidina ny fahasalaman'ny hoditra raha ntsika ny fanadihadiana. Manerana ny nosy tsy misy afa-tsy fito ny dermatologa eto amintsika na ireo mpitsabo manam-pahaizana manokana mikasika amin'ny fahasalaman'ny hoditra. Tarehimarika izay vitsy dia vitsy manoloana ny olona manana aretin-koditra indrindra fa amin'ny malagasy izay mahatratra 20 tapitrisa. Manampitrotra k'io tsy fampian'ny mpitsabo io ny fitoban'ny vokatra tsy dia ara-pahasalamana sy ireo toerana tsy manara-dalàna mikarakara ny hoditra amin'ny alalan'ny fampiasana irony lazaira irony. Seninareo dia mena manalamony manalapanda manalaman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 
marina fa le lalana voavolavola ketrina izay heverina hoe ho atolotra amin'ny any amin'ny parlement dia ao anatin'ny sembana, ao anatin'ny marary, ao anatin'ny vehivavy, ao anatin'ny sy ny karazany, dia ao anatin'ny ko zokolona. Tsy mitovy ireo rehetrarehetra ireo, samy manana ny maizy azy, samy manana ny fampiarana ny lalàna ireo olona rehetrarehetra ireo. Dia zay izany anisan'ny tena ohatrany hoe heverinay fa tokony hiverenana amin'ilay lalàna teo aloha izay efa voasedra, izay efa nekenay. Raha ny folo isanjato ny mponina atỳ amin'ny kontinanta afrikana no zokolona, manodidina ny roa tapitrisa any ho any kosa ny isan'ny be antitra eto Madagasikara, ka tantsaha sy mponina any ambanivohitra ny iray tapitrisa amin'ireo zokolona ireo araka ny tatitra avy amin'ny filohan'ny fizoma. Iverenana kely ny resaka fahasalamana ho any amin'ny faritry Tomasina indray sika izay misy ny sambo Mercy Ships. Efa manomboka ny fandraisana ireo marary anaovana tombana amin'ny aretina amin'nyretin'izy ireo ny sambo Mercy Ships amin'izao fotoana ao Tomasina. Mahaliana ny maro izany no ny fitsaboana maimaimpoana ka filaharam-be isan'andro ny eny amin'ny hôpitaly manara-penitra izay anaovana ny fizahana sy ny fifantenana ireo marary. Ho an'ny tety Tomasina dia efa nanomboka ny fifantenana ireo marary azo fitsaboana sy fandidiana maimaimpoana ao amin'ny sambo Afrika Mercy an'ny fikambanana Mercy Ships ka etsy amin'ny hôpitaly manara-penitra Morafeny moa no anatanterahana ny fifantenana izay efa nanomboka roa andro izay. Raha tsy ahivina dia ny 25 ny volana oktobra teo no nigadona teto amin'ny seranan-tsambo ny Tomasina ity sambo Mercy Ships ity izay hijanona eto mandritra ny 8 volana. Nandritra ny roa andro nanaovana ny fifantenana tenana ireo marary teto amin'ny hôpitaly manara-penitra izay moa nanomboka ny alatsinainy lasa teo dia maro dia maro tokoa ireo olona tonga ny lahatra teto satria araka ny nambaran'ny tompona andraikitra dia efa natratra 8,577 sahady ireo marary nozahany ka ny 8,300 tamin'izy ireo no nahazo ny tapakily ahafahana mahazo fitsaboana sy hodidiana ao amin'ny sambo Mercy Ships. Araka ny nambaran'ny tompona andraikitra hatrany dia marary manodidina ny 700 no kendrena azo fandidiana maimaimpoana mandritra ny fijanonan'izy ireo eto. Anisan'izany ohatra i Ester ity tovavy kely ity izay eo am-piandrasany ny laharan'izy ireo mba ahazoana ny tapakila ahafahana manamboatra ity fahasembanana eo amin'ny orona ity. Filaharam-be tokoa arak'izany no hita teto hatramin'ny afakomaly ho an'ireo olona izay tonga milahatra eto, zaraza misy ny fitsaboana tsy andoavam-bola sy fandidiana maimaimpoana toy izao. Ny sehatry ny fitsaboana na ny fandidiana amin'izao fotoana izao izay andaniana volabe tokoa. Tsara ny manamarika fa mpiasany sitrapo avokoa ireo 700 mahery ao anatiny ity sambo Mercy Ships ity izay avy amin'ny firenena samihafa miisa 20 miampy Malagasy 200 eo izay miasa ny sitrapo ihany koa ka mpandika teny ny ankamaroan'izy ireo. Anisan'izany ohatra i Anita. Inona no tonga anao an'ilay asa sitrapo atao Mercy Ships? Zava-dehibe amiko izany ilay manampy ny Malagasy mitovy aminahy. Zareo tonga eto hanampy antsika moa ve ilay izay indray ve ny andanitsy hanampy Malagasy mitovy aminahy? Resaka aretina ilay adikanao teny amin'izareo, manahoana ny fanatontosana an'izay satria ianao tsy nianatra resaka hoe fitsaboana angamba? Zareo moa izany manome anay ihany, mampianatra anay terme medical izany afaka manampy ilay bebe amin'ny fanazavana ilay izy. Eny e, sarosarotra ihany koa satria tsy tenindrazana ilay izy fa miezaka amin'ny manao izay mety kokoa zany mba ho fanampiana ny patient rehetrarehetra. Dia manentana mba ho tonga daholo mba ho sitrana e, mba fiainana vonivohitray taona 2015. Avy any Tomasina isika dia ifindra kely any Antsirabe indray resaka ny lafiny fampianarana. Afaka iray volana dia hisokatra ny eto ampianarana vaovao ho an'ny oniversite any Antsirabe. Na izany aza dia tsy mbola manana trano raikitra toy ny tamin'ny taon-dasa hatrany ny oniversite any an-toerana.
hanomboka ny valo desambra ny taom-pianarana efatra ambin'ny folo sy roa arivo dimy ambin'ny folo sy roa arivo ao amin'ny oniversite n'Antananarivo sampanan-tsirabe. Mpianatra maherin'ny dimapolo sy telonjato no raisina amin'n'ity taom-pianarana vaovao ity, mitombo nisan'ireo lalam-piofanana raha hoarina amin'ny tamin'ny taona lasa. Misy eo amin'ny parcours efatra ambin'ny folo zany no isokatra eto amin'ny oniversite anasa atsirabe. Raha toka ireo mpianatra nanana ny baka sokajy CSID ary teknika ihany no noraisina tamin'ny heritaona, dia misy amin'ity taona ity ireo fiofanana azo ny sokajy A2 araina. Misokatra amin'ity taona ity ihany koa ny fiofanana azona master 1 amina lalam-piofanana telo avy eo amin'ny faculté ny siansa. Zany hoe ho an'ny ankizy izay manana lisansa na publika na prive fa nahazo ny habilitation ministère d'enseignement supérieur dia afaka miditra amin'io a. Misy ny atao hoe systématique et gestion durable de la biodiversité végétale, gestion durable des insectes ary gestion des ressources minérales et environnement. Hatreto aloha dia mbola manofa trano amina toerana maromaro toy ny tamin'ny taona lasa trany ny oniversite. Hanomboka ato ato kosa raha nambaran'ny lehibe ny fakitra ny fananganana ny fotodrafitrasa eny Tsaratanàna Vinanikarena. Dia efa eo an-dalana ampanaovana an'izany mihitsy zany amin'izao fotoana izao a, manodidina an'izay a bureau administratif izay a, dia efa azo antoka aloha fa dia efa hipetraka izay a atoato a irahana amin'ny zareo amin'ny oniversite. Izay moa mametsaka foana eo mpilatanan'Andriamanitra ny asa izay atao a, fa ho tanteraka amin'ny heritaona izao ngamba dia tsy ho sahirana intsony tady sango a ametrahana an'ilay oniversite an'Antsirabe. Ny roa ambin'ny folo ka hatramin'ny raika amby roapolo novambra no fametrahana ny antota taratasy fangatahana isoratra anarana. Avoaka petadrindrina ny enina amby roapolo novambra ny vokatry ny fifantenana ireo. Isan'ny masotsivana takiana hatrany ny mahaponina ny Tsirabe marina ireo mpianatra ho raisina. Dia iny ihany koa ny vadiantsika eo amin'ny vaovao mahakasika ny polisim-pirenena. Misy ny fiofanana izay atrehan'izy ireo ao anatin'ny fotoana miverimberina hatrany araka izao fanadihadiany Jerry Edouard izao. Mbola tsy vonona ny sary mikasika n'izay fampiofanana ny polisy pirenena izay iresaka kely ny tafika ihany isika fa saingy kosa ny tafika avy any Etazonia. Tato ato dia anisan'ny nahoraka teo amin'ny fitondrana teo amin'ny televiziona Fox News nivoaka teo ny anaran'ilay miaramila izay nilaza fa izy no namonina afaty an'ny Osama Ben Laden. Anisan'ny natezitra sy nanafitohina ny fitondrana amerikana ity tranga ity satria raha ny filazan'izy ireo dia tokony ho tazomina hatrany ny tsiambaratelo indrindra eo anivon'ny tafika. Izy no voalaza ny gazety Washington Post fa nitifitra na faty an'i Ben Laden tamin'ny fanafihana ny trano ny afenanyity mpampiororo fantadaza ary mpitarika ny vondrona Al-Qaida ity tamin'ny volana May raika amby folo sy roa arivo tany Abotabad tany Pakistan. Miaramilan'ny Navy SEAL teo aloha Indoberto Nil ary isan'ny sangany amin'ny fanaovana fanafihana. Mpanao famelabelaran-kevitra ankehitriny lehilahy. Nanomboka nalaza ity filazana ny anaran'ny olona namono ny Ben Laden ity hatramina amoahan'ny fahitalavitra Fox News tamin'ny herinandro lasa teo iny ny famoahana ny anaran'ny olona namono ny Ben Laden ao anatin'ny oronantsiary fanadidiana iray ho alefan'izy ireo. Atahorana noho io fanambarana io ny ain'ny Roberto Nil sy ny fianakaviany indrindra fa irozanany roa amin'ny valifaty mety ataon'ny Al-Qaida. Na dia mbola tsisy nanamarina aza aloha fa Roberto Nil no namono ny Ben Laden dia efa nampiakam-peo sady ny Navy SEAL ary nilaza fa isan'ny lalàna mifehy ity andian-tafika misy ireo miaramila sangany indrindra ireo ny fitanana ny tsiambaratelo. Tsy anaiky ny amoana ny anarany izay namono ny Ben Laden ny Navy SEAL ary tsy anaiky ihany koa ny fanangonan-karenina sy ny fitiadavana laza amin'ny asa ataon'ny Navy SEAL sy ireo fandikana ny lalàna mifehy ny asan'izy ireo. Iverenantsika ihany mikasika ny polisy pirenena afaka fotoana foy ao anatin'ny tranga miaraka amin'ny Jerry Edouard isika ao anatin'izay. Ao anatin'ny tapany faharoa ihany koa no iresahantsika ny asolity ny reto mpitendry mozika klasika hafakely ireto ny diary sy ny portrait aorian'ny dokam-barotra.